Manolotra fiarahabana feno ho antsika mianakavy amin'ity andro asabotsy faha-enina ny volana aogositra ity. Ie, dia arahabaina tsy maty voa aman'aina moa izany tsika mianakavy fa ka hita eto indray a, tamin'ity anio ity dia somary natao alindalina kely mba ho tsapaina indray hoe ahoana raha somary alindalina kely no andefasana an'izy ity fa rehefa tsy mety ilay izy dia averintsika amin'ny laoniny ihany. Dia izay izany no mba hoe fanovana kely mba atao amin'ity hoe ahoana raha somary alindalina kely aza satria misy ny basikety izay mandeha any amin'ny palais de sport dia ny championnat championnat d'Afrique eo amin'ny U 18 izany. Misy ny lehilahy eto Mahamasina dia ny vehivavy any Antsirabe. Dia ho hitantsika ihany ny vokany. Dia noho izany dia hoe mba aleo angamba atao taratara kely amin'ity anio ity dia ho hitantsika eo ilay izy e. Na dia izany na tsy izany ary efa any any Nosy Be any koa dia misy ny festival Somaro miaraka amin'ny Wawa ary dia misy ny atao hoe cadeau Somaro avy amin'iza hoy ianareo? Avy amin'ny Telma mazava loatra. Mahazo bonus 100% ianao rehefa mividy Telma Net One Week 350 mégaoctets Amin'ity andro sabotsy sy alahady ihany nefany. Mahazo bonus 350 mégaoctets ianao an, dia misy fanampiana isaky ny miditra amin'ny tolotra ianao. Week-end feno cadeau foana miaraka amin'ny Telma e! Dia ny Telma moa izany an, mirary faran'ny herinandro mahafinaritra, mifampizara ny soa e! Ie, dia izay ny tolotra miaraka amin'ny cadeau Somaroa, Somaro, Somaroa. Ie, na dia izany na tsy izany ary anefa anie dia fifaliana ho anay foana manolotra ho anareo an'ireto sketch ireto. Ndao. Atolotry Nirimage ho anao. Torakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho mandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Du 3 au 7 août, achetez un Telma Net One Week 350 mégas et gagnez 350 mégas cadeaux. Profitez de 700 mégas de data au même prix. Et en achetant avec VMwood, bénéficiez de 20% de bonus mégas en plus. Le tout à seulement 3000 arrières. Tapez vite le dièse 322 étoile 70 dièse. Monsieur iza moa? Monsieur Guy. Monsieur Guy. Monsieur Guy. Monsieur Guy, ya. Ka i Madame euh, euh, Madame euh, Nicole. Madame Nicole Petatafika. Ah. Madame Nicole zany no no niteny tamiko hoe Monsieur Monsieur Guy, izy name an'le numéro téléphone ka dia efa hitanao zany le fahavoazana ito no ya. Ka le izy zany ty a, lasa nataonay ohatr'izao le izy le azonao le le vao alefa io de hitanao io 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 le izy azonao sady tonga de hitanao ny aretina e, TTB io somary nahena le ary am'le compteur ary fa am TTB io fa Zay zany ny tsoko anao e, azonao e, mba matoky anao zany e, zay a, rehefa vita le izy de afaka antsoinao aho, zay, birao, zay misy akia. Ia. Ah! Euh, monsieur Guy. Vita. Ah? Vita le izy e. Ah, vita le izy? Ka ho jerena sa. Efa atao le madame iny mijery azy teo. Le madame fotsifotsy iny. Ah. Madame. Io izy zao mikopakopaka io. Ay, hijoro irery ny tao. Hum? Hijoro irery. Hum, toa tsy joro irery zany ny anarany. Ah, Joro ny. Ah, hoe izy irery, joro ny anaran'io madame io ka. Ay ve. Izy irery ny tao. Izy irery Joro ny irery. tao. Ah. Ah, ohatrinona zany le izy mba hangalako ny volanao? Ya, enina alina. 300 mille zany izy. Nanao an'iny zavatra iny ve 300 mille? Ie, ie, 300 mille. Ramose ah. Ny appel joint. Fantatrao za? Fantatrao ny asako? Fantatro, fantatro, ianao dokotera. Rangahy ty. Dokotera généraliste ohatrana nianatra firy taona rangahy ty a. Ah, fantatro tsara ka. 50 000 rangahy ty ny consultation, 25 000 mbola tsy zakan'ny olona 50 000 zany. Ny spécialiste zay nianatra 16, 14, 18 taona no 100 000 ny consultation. Fantatro tsara, fantatro Azonao tsara. zany. Fantatro tsara. Ianao ve rangahy ty ao anatin'ny 20 minitra farafahabetsany pompe anankiray mahazo 300 000. Marina mafy kosa rangahy ty, tena aleoko tsy mianatra fa aleoko manao ohatranao. Tena marina e. Tena marina Zay kosa. zay zao no fandehan'ny izy ka. Zay. Oh rangahy ty a. Ee. Misaotra betsaka dokotera. Manaraka indray raha ohatra misy tsy metimety dia Ah, tsy hoe. za tena marina mafy e. Dia- Za kosa aloha tena hiady amin'izany mihitsy e. Nianatra firy taona ve rangahy ty? Nianatra Mitovy firy antsika, taona? mitovy antsika. Ah, tsy mitovy tsika, Mitovy antsika tsy ka. mitovy tsika Ragia. Mitovy antsika ka. Ragia, nianatra firy taona ny olona? Mitovy Azonao? antsika, mitovy antsika. Mitovy ahoana e? Ndra aseko anao karapanondro ka aseko anao. Hein? Docteur Guy. Zay zany. Mialà nuance io. Anaova plombier. Ah, Gia, ah, ampianaro ahako. Ry havana e! Maro ny faharatsiana amin'izao taona iainantsika izao. Manjaka ny herin'ny maizina, manjaka i Satana. Ho anao izao, ho anao io, ianao, ianao, ianao. Mba tadidio fa amin'ny fiainantsika andavanandro ry havana e! Rehefa mba tafita kely ianao, na manana ny maha izy anao, dia Enjika no mahazo, tora-bato no mahazo, fanaratsiana no mahazo. Eny, ty teny malagasy no milaza ry havana e, hoe ny ao aoriana no manenjika. Marina izany, fahendren'ny Ntaolo izany, marina izany, fa ny Baiboly koa efa milaza an'izany hoe raha enjehana ianareo noho ny amiko, izay no voalazan'ny Tompo, dia misaora, misaora. Fa ho fa ho anao ny voninahitra. Amen. Manaraka izay na ao anivon'ny namany na ao anivon'ny fianakaviany dia betsaka ny manenjika. Izay no tenin'ny Ntaolo Malagasy hoe ory hava-manana isika ary izay no tsy mampandroso ity firenentsika ity. Misotona anao hidina hitovy aminy ny olona fa tsy mba manandratra anao hiakatra rehefa tafita ianao dia izay. Tandremo nefa ry havana e, fa misy koa ny olona rehefa manana ny fananany e, dia manambany ny havany e. Aza atositosika ny ondry botsy hoy ny Ntaolo fa tsy fantatry ny anao ny kambana. Fa amin'ny miverina amin'ny teniko voalohany aho ry havana e, fa somary fanina kely aho amin'ny hainandro. Ry havana ny teniko voalohany teo manao hoe betsaka ny mialona anao, betsaka ny mialona anao amin'ny fiainanao. Nefa ireny ataovy zezika mampaniry ny ahitra hoy ny Ntaolo. Ireny ataovy zezika mampaniry ny ahitra. Aza mamaly ratsy ny ratsy. Ny fanenjehana anao ataovy lasantsy mampandeha ny fiarakodianao. Ho anao zao ramose, ianao hitako miasa saina be io zao fantatro mihitsy zavatra eritreretinao. Fa ny teny ny Tompo teneniko aminao ramose manao hoe, Teneno an'izao ny olona manenjika anao, teneno an'izao ny olona manenjika anao, ny vato natoraka ho ahy no hanaovako manda na fefy hiafenako. Ny vato natoraka ho ahy no hanaovako fefy hiafenako. Ah, ahoana ramose? Ahoana ramose? Vato. Manontany kely aloha. Eny e. Ohatrany tsy ohatrany tsy azoko antoka loatra le ny azy aloha ohatrany ohatrany mampieritreritra ahy le hoe le vato e. Le le vato, ay e! Ilay vato natoraka ho ahy no anaovako fefy hiafenako, na manda hiarovako. Dia azoko le izy, raha ohatra zany ka ohatran'ity zany le vato. Raha ohatra ity zany le vato nitorahan'olona anao an. Mety ho any amin'ny 50 na 50 taona mahery any vao tena ohatran'ny hoe mahavita fefy miarovanao tena ianao. Io ianao jereko ohatran'ny tsy maratra tsisy toraka. Fa raha ohatra kosa ohatr'ity ah! Huh! Raha ohatr'ity le vato nitoroahan-dry zareo anao an, mety hahavita tamboho. Fa bandy bokon be eh hea! Sady zay izy mbola mila ciment. Ka tsy fantatro hoe vato ohatrohatran'ny ahoana ilay itoroahan zareo anao hanaovana an'ilay tamboho. Manahirana no mitory teny ohatran'izany fa mandray an-tendrony loatra ianao ramose. Fa dia manao veloma anareo amin'ny anaran'ny Tompo aho. Ka mbola tsy ampy le fanazavana e, vato ohatry ny ahoana zany no torahan'ny olona anao e? Hey! Mahakamo zany maninona zao raha zavatra tokony hifanarahana mihitsy. Mahatsiravina mihitsy raha zaka e. Aty raha zany ka. Mahakamo. Mahakamo. Are are tena jereviko mihitsy ny ahy zany. Aiza? Mahakamo aho fotsiny. Manina zao raha mba mifanaraka. Ka hitanlah? Manosotsy. Calme elah fa misy. Elah teo amin'ny toerako elah angamba elah sorena koa elah. Fa misy inona ry ty? I Minou, zakakelina iny, teraka anakenina. Zany ve Ah, dai dai dai, zany, enina. Vonoiny ny vadiko daholo le ty e. Izy enina, vonoiny. Tena mahatsiravina mihitsy kosa vadin'lah zany. Izy enina ve vonoiny daholo le Vonoiny zaka daholo. enina. Normal elah raha tezitra amzany. Normal mihitsy. Mahatsiravina mihitsy e. Saka enina dia vonoiny. Normal, normal elah raha tezitra elah. Zalahy zany? Enina zao zao. Saka kely mahafinaritra. Minou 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 minou. Miaou miaou. Ah, le le saka mbola kely noho izany ny feony. Allah. Saingy ohatr'izay. Ohatr'izay mihitsy ny feon'ilay saka kely. Vonoiny. Tena tsy mety atao vadin'lah. Zay zany tena nahatezitra an'lah mampalahelo an'lah le hoe vonoiny le izy enina. Ah tsy tsy zay tsy zay ka. Dia Fa inona no tezitra an'lah? Tsy zay tena manosy ahy. Inona? Diso tia tena izy. Tia Inona? tena. Inona? Tia Ahoana? tena izy. Inona? Tia tena izy hoa. Tia tena? Tsy azoko. Tia tena izy. Ka eny e, ka le saka vonoina nampalahelo an'lah sa tsy nampalahelo? Ah hoa. Fa izy tia tena. Izy tia tena. Fa ahoana? Tsy tokony ho vonoina izy fa tokony za mamono azy. Tokony za mamono azy. Du 3 au 7 août, achetez un Telma Network 350 mégas et gagnez 350 mégas cadeaux. Profitez de 700 mégas de data au même prix. Et en achetant avec VMwood, bénéficiez de 20% de bonus mégas en plus. Le tout à seulement 3000 arrières. Tapez vite le dièse 322 étoile 70 dièse. Ia, dia izay no afaka natolotra tamin'ity fa na dia izany na tsy izany ary misy ny namana ato a, i Mickaël Niaina izay mandefa coucou ary hanao atao coucou koa ianao a, dia coucou Mickaël Niaina, dia mahafinaritra fa dia io ianao io mandefa ny hafatra izay isaorana be dia be ianao, na dia izany na tsy izany ary mety ho gaga nareo eto am-baravarankely jereo ny volana a, ny volana io izay boribory amin'ny taratra faratra miaraka amin'ny zava-boary, ny zava-boary a. n'Andriamanitra. Dia mba feeling hafa indray moa niarahana tamin'ity na dia izany na tsy izany ara dia faly foana tena fifaliana foana miaraka aminareo aza adino a, aza adinoina fa ny alatsinainy hatramin'ny sabotsy a dia miaraka eto foana isika isan'andro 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 fa ny alatsinainy sy sabotsy fotsiny no misy mivantana fa ato ho ato aloha dia ny asabotsy ihany no atao mivantana aloha, nandramana ilay androany iny hoe natao a Somary taratara kely fa dia mahafinaritra fa mbola betsaka ihany nareo a no no mijery a mandefa hafatra dia isaorana ianareo dia na tsy zany na tsy zany ny torake ny rimage ny tarika foyer dia manolotra foana mirary foana ka mirary a faran'ny herinandro mahafinaritra ho antsika mianakavy a hierendoza ary ho lavitry ny aretina dia mirary koa raha mirary a antsika mianakavy anao a herinandro. vaovao indray amin'iny herinandro iny ao anatin'ny vacances izao dia mirary fialan-tsasatra mahafinaritra ho antsika mianakavy tandremo ny ranomasina tandremo ny ranomasina tandremo ihany koa ny aretina fa mbola eo foana izy na dia izany na tsy izany ara ataovy foana ny fitandremana sahaza antsika mianakavy dia mirary soa mandrakariva dia mametraka ny veloma mahafinaritra ho antsika rehetra rehetra mandra-pihaona indray ara veloma.